Ahoana, efa manao émission? Efa manao émission Tonga dia amboary mivandy a. Manao émission ho za. Ndao ary a. Salama daholo tsika eo. Ndao ary. Salama daholo eo. Ouais. I'm no for your armada. Chanazare ki matianyira ita presta. Isae timba matinjale. Isae timba matmusare. Yeah. Propaganda no for element cheating in it. Mama gia no press facete. Terene bola civita. If I la nocita, what prese, esalo te prese, ayalo te prese, esalo te prese, face famatinta, esalo te prese, ayalo te prese, esalo te prese, fanyak te kapukamari. Say is presta answer to me. Fana from no one else na kasi ankar na tayo sa way. Anoko wabati kurezi out falifadi. Diego tuchino malaki kulika pokambari. Fidin jana nunga la fituni chizarizari. Fiena ngana esa mapie kulmarube. Mage malaki ande famtala karabe. Anoko wabe no mitira ngaterembe. Shatia marvo kayambia no papare. Miyambia no ze presta samtale. Esalo te prese, ayalo te prese. Esalo te prese, faze famatintal. Esalo te prese, ayalo te prese. Esalo te prese, fanyak te kapukambari. Okay, merci. Rav, je veux que nous t'arrêtions président. Million, Marie. Sotano. Président, Sotano. Esalo te prese, ayalo te prese. Esalo te prese, faze famatintal. Esalo te prese, ayalo te prese. Esalo te prese, fanyak te kapukambari. Ifadi ekskakarabe, fanazi président, tchasike. Scratch on the beat. Zay zany dia izy a. Ny fandaratsika dia mazava ho azy fa miarabantsika rehetra aloha mifampipoatratrika nisy olo-maso tsy hitako ny ankiray. Adiniko any amin'ny toerana ankiray angambany a fa dia miaraba ho antsika isika ary mazava ho azy fa ny resaka solika no resahantsika androany satria io ny vaovao malaza ary raha tsy miteny ny tena dia takany hoe manahirana. Tsy fantako moa mba omeo vaovao hoe zary zareo iza ny politika ny teny androany
nanao réaction sy ny zavatra hoe mety ho mba zavatra tenenina tamin'ity le ino ty izy teo mpanampio fa vidin'ny solika miakatra ty a, raha mba nisy niteny ndray de mba alefaso eto mba ho fantariko hoe iza no niteny androany a, mba mampita vaovao amiko nareo satria tsy afiako fa vao miditra ny trano a dia mba nanao mba mikolokolona kely a dia miresaka aminareo ary tsy de afaka nanana fotoana mikaroham-baovao loatra satria mba manana ny asany tena koa ny tena amin'ny zavatra atao e. Sady en plus tsy connecté mihitsy ahako harivariva teo satria resaka facture ana telefaonina tsy mahamenatra miteny an'izany fa tara ny paiement ny telefaonina zany fa tsy ny fibre akory. Eny ary anomboka tsika ary ny anombohantsika azy dia ny resaka malasa saina ny hoe ny mipetraka amin'ny fanontaniana be sy ny maro zany hoe ahoana ihany tsika ty fa tsika malagasy hoy moa Andriamatoa Arifindra Ramanandribe izay ankeo hoe raha misy vahoaka mafy eto ambonin'ny tany dia Lanto Rakotomanga no niteny, raha misy vahoaka mafy eto ambonin'ny tany dia ny vahoaka malagasy. Tamin'ny kapitandrika izy niteny an'izany ary amiko tsy de diso loatra ny zay fanadihadihana na fandiniana ny fiarahamonina izay avy amin'ny Andriamatoa Arifindra Ramanandribe. Tao ihany koa ny tonga dia nametraka ny tômôbiliny tany an-tranony ary betsaka zany ny zavatra niova tao anatin'izay zavatra izay. Ka ny idirantsika zany te hanao fitarihana ahako ahafahako tena mandray anazy tena hoe miditra tsara ao anatin'ny saintsika vahoaka ary miditra tsara ao anatin'ny sain'ny mpitondra ihany koa. Tsy manana afa-tsy io resaka solika io tsika ny zavatra ho resahantsika androany. Afaka mametraka na izany na tsy izany aloha zany de andao hifampiarahaba tsika hoe tena arahabaina rangahy, arahabaina fa niakatra ny sandam-piainana, arahabaina fa tafiditra soamatsaro tsika mianakavy satria tonga amin'ny fanondritsitsika ary arahabaina isaorana ny filoham-pirenena nampiakatra ny vidin'ny solika satria de hiakatrakatra daholo ny fiainana rehetra, hiakatrakatra daholo ny tosi-dratsika mianakavy, hiakatrakatra zany ny fiainana sy ny sandam-piainana malagasy ary inoko fa hiakatra tahaka an'izay koa ny saintsika malagasy hiakatra hiaraka amin'ny fananam-bola. Itombo koa zany ny vola iditra aty amin'ny fianakaviana ary engane mba hiakatra ihany koa ny ino ty izy teo ny karama, engane hiakatra ihany koa ny hofa-trano, engane hiakatra ihany koa ny isan'ny safidy eo amin'ny fiarahamonina, engane mba hiakatra ihany koa ny nivoan'ny fampianarana, engane mba hiakatra ihany koa ny toe-tsain'ny mpitsara, ny mpandinika ara-draharaha politika rehetra, engane mba hiakatra ihany koa ny fanajariana ny sécurité, ny momban'ny fiainan'ny malagasy, ny fahasalamana ny any amin'ny hôpitaly ka de eo e samy tahin'Andriamanitra daholo tsika. Divay fotsy io ry amy-telona. Rehefa jerena ary ny réaction amin'ny ankapobeny aloha zany no idirantsika ahafahantsika miditra amin'ny hoe détail sy ny karazany de rehefa nijerena ny réaction-n'reto le malagasy dia zahajanahary variana no raisin'ny malagasy
tamin'ny fo feno tsiky, tamin'ny fo feno hafaliana. Ah oui, le fitenenan'izay hoe autant en rigole qu'en pleurer hozy izy. De niraisina am-pitsikina tokoa ka raha ohatra zao tsika haka référence fotsiny hoe tao nisy tonga de nijoro mihitsy takany Andriamatoa Antelme Raparany de niteny hoe anohana anao za manohana ny Andry Rajoelina. Nanoratra mihitsy izy hoe misaotra président Andriamatoa ary Razafintrazaka, misaotra président, au moins mba mijanona any an-trano le V8 dia mandeha tongotra c'est bien pour la santé. Misaotra betsaka président. Maromaro no misaotra an'Andriamatoa Andry Rajoelina. Ny andeha eritreritra hoe ahoana moa zany ny filaza zany am'teny malagasy, eso-teny na hoe teny feno fietsaram-belatsihy zany hoe misaotra président zany. Ny olona nitenena azy ireny no mety hafantatra kokoa fa ny soratra miseho vahoaka aloha dia misaotra président, misaotra président. Nahazo fahasoavana raha hazavaina zany reny fisaorana maromaro reny ny vahoaka malagasy amin'ity fiakaran'ny solika ity. Sahirana ihany ny saiko, sahirana ihany ny tenako raha ohatra hoe tsy andeha hisaotra koa aho satria ny andrarezina takan'ry ary Razafintrazaka, ny andrarezina takan'ry ministre député Antelme Raparany ary. Ry ary Razafintrazaka zany de olona olobe ao anatin'ny leader fanily zany. Iza moa zay hijaha fleurir Kotomala ka dia voatery koa. Ie, hisaotra ny filoha Andry Rajoelina hoe misaotra tompoko, misaotra tompoko, ary tafitahiny ambony indrindra. Satria de tena niady mafy ianao, tena hitako mihitsy hoe tena c'est le champion qui s'était battu devant les pétroliers, ô combien c'est fort financièrement, techniquement, ils sont intelligents, tout. Ils ont fréquenté les hautes écoles de commerce. Fa tsy nandraisan'le filoham-pirenena. Tsy tafakatra zato isan-jato le vidin'le solika. Fa 0 faingo alohan'ny 6 000 ariary. 0 faingo alohan'ny 5 000 ariary. C'est vraiment une grande victoire qui mérite d'être écrite et qui ont été remerciés par beaucoup de monde. Oh, combien aussi intelligent que le président aussi. Hoe niady mafy ary tena niady ny fitondram-panjakana fa tsy tratran'ny pétrolier, tsy tratran'ny mpivarotra sy ny mpanjifa, ny mpanafatra solika, ny fampiakarana 100 isan-jato ny vidin'ny solika. Tena mafy be mihitsy zany tena. Misaotra président, misaotra président. Le président a gagné la bataille. Mais reste à savoir wait and follow up aussi ça zay. Si le président gagnerait le combat.
Isaorana isika rehetra zay nanakipy ny maso hoe fisaorana no tokony atao satria iny ny victoire lehibe indrindra tao anatin'ny fitondran'Andriamatoa Andry Rajoelina nanomboka tamin'ny 2019 jusqu'au-drany 12 Jolay 2022. Victoire ngely tabe indrindra sady goavana indrindra satria raha ohatra ny tanjony ireto mpanafatra solika dia tafakatra tamin'ny 30 000 na 6 000 ariary ny vidin'ny lasantsy nandresy ny filoham-pirenena satria tsy ampy ary zato na 6 000 ariary azy nandresy ny filoham-pirenena fa ny gazoil dia tsy nahatratra 5,000 ariary dikan'izany tokony hiodina an-dalambe ilay malagasy hiompy sy hitehaka ary hisaotra ny filoha hoe misaotra monsieur le président fa tsy misy tahakanao, tsy misy tahakanao. Maro izay filoham-pirenena niady tamin'ny mpanafatra solika izay, ny mpivarotra solika izay, fa ny lafolefona daholo. Tsy mbola nisy na iray aza ka niteny ka nikrie victoire. Taony no nampiakatra 50 ariary, taony no nampiakatra 70 ariary, taony no nampiakatra 100 ariary, na 20 ariary na 50 ariary farany fa betsaka. Ity kosa dia record imbattable et qui ne sera pas battu pour peu, na oui, pour la suite. Satria dia tena, si l'on peut dire, oui, j'admire le courage de son excellence, monsieur le président Andry Rajoelina. Parce qu'il a fallu vraiment avoir un certain courage, un certain toupet, une certaine aisance morale, technique, intellectuelle, maîtrise du contexte, de la politique générale de l'État, et surtout du coût de la vie. Afahana mampiakatra mihoatra ny 1500 ariary zany. T'as de mesure. Sa vaillance, son courage. Le challenge, le défi a été accepté. Il a fait face aux difficultés. C'est un homme courageux, quoi qu'on dise. Zay no mahatonga ny hoe miendrika ny menatehaka ary napagaga ny tsy nahita ny vahoaka malagasy nidina ny teny an-dalambe nisaotra an'ilay filoham-pirenena fa variana tato anatin'ny Facebook ny fisaorana feno fiatsaram-belatsika. Ary iny kosa fa fisaorana feno fiatsaram-belatsika ireny fisaorana ireny satria na inona lazainao, na diso ilay fanapahan-kevitra na marina ilay fanapahan-kevitra, le courage
la témérité, si l'on peut dire. Il est un peu téméraire, à mon sens, d'avoir eu le courage de prendre cette décision. Ouais, je vais franchir le cap de 1800 plus arrière. Même Rantener a fleuri la Kutamala Tamladwe, président, a tovi augmentation graduelle, a tovi ce que nous avons fait là. Ah, aussi, fatto che na tonda in palakalo, ni augmentation tokony atao anatin'ny 3 volana, tonga dia nataony iray mipalaka, ary mety afaka 3 volana indray angamba na 2 volana, dia hisy indray ny augmentation satria tsy io no vérité de prix, na io no prix réel. Io no tonga hiteny hoe mafy le banky. Mafy le tsy hoe ny fitondram-panjakana no mafy a, fa andriamatoa andry Rajoelina mihitsy mafy. Raha hiteny ianao hoe le premier ministre naprisika azy tamin'io, raha hiteny ianao hoe le ministre naprisika azy tamin'io, non, izy mihitsy ny devant tamin'ny négociation teo. Donc la victoire, cette victoire lui appartient seule et uniquement. Ça les bandes. Ary izay fahasahiana izay no appréciena ao anatin'ity zavatra ity. Satria nahoana? Mba amin'izay tsika hijery ny lafiratsiny ary. Raha raikitra ny kitraka dia ilay filoham-pirenena irery sy ilay akolitany no mihina mitady kiraro. Any io zavatra io. Any io. Ary io ny fandraisan'ilay syndrome de Sri Lanka, Albanie et Madagascar. Saingy zao, toute proportion gardée, et cette proportion, pour le cas de Madagascar, est énorme. Je dirais même l'écart est profond. Zao le izy. Rehefa avy nitehaka sy nidoka an'ilay filoham-pirenentsika dia blamina kosa nomentsika ny mpanohitra. Nisy mpanao politika mandefa dossier amiko foana, mandefa document amiko, tsisy commentaire izy a. Tsisy, fa ny document alefany zany dia manambara ny état d'esprit ao anatin'ny saina. Dia farany aho nanoratra hoe tsy manao ny asa tokony ataonareo mpanao politika. Blamina io aho nomeko ny mpanao politika. Zany hoe tsy anino. Fa inona zany lazainao e? Na diso na marina, za manokana aloha tena miala tsiny andriamatoa Andry Rajoelina. Fa conséquence ana série ana laisser faire sy ny laisser aller no mahatonga atsika amin'izao niveau zao. Ary miala tsiny atoko, hifonako toko fa ny fitondrana fanjakana dia tsy amin'ny alalan'ny réaction fa amin'ny alalan'ny action. Zany hoe tout ce qui se passera demain ont été déjà vus, étudiés, simulés au moins 6 mois avant, pour ne pas dire 1 an avant.
Fa moa za raha nahita publication nataona akama zany. Hoe efa tamin'ny 2020 Andriamatoa Fleury Rakotomalala no niteny hoe ry fanjakana, raiso an-tanana io secteur pétrolier io fa manahy aho fa zavatra maro nitranga après an'ity 2020 Covid-19 ity. 2019 vao tonga teo amin'ny fitondrana Andriamatoa Andry Rajoelina dia efa niteneniko hoe idio ny territoire fa inona nitady kirarotsika amin'ny Covid io tsika. Nampatsahivon'io naman'io androany amin'ny publication ihany zany hoe tamin'ny 2020 Andriamatoa Fleury Rakotomalala dia niteny hoe raiso an-tanana ny fandraisana ny resaka secteur pétrolier ry fanjakana. Azo atao mihitsy zany ary c'est une décision souveraine azo ny fanjakana atao ny mandray fanapahan-kevitra amin'izany. Ary efa nanome hevitra tamin'izay andro izay hoe raha tsy mahita vola nareo ahafahana manangana multinational ao anatin'izany ary ny fanjakana no actionnaire majoritaire tompony logistika rehetra dia atsoy aho fa za mahita ao. Tsy nenona ny teniko io le izy fa mitranga inona nitady kiraro amin'ny vahoaka amin'io. Donc raha ny hevitra zany da izany anontaniana sincèrement le courage que vous avez eu sur cette affaire est admirable. Même si je sais quelque part que 1 milliard d'augmentation est l'équivalence de $1000 quelque part dans les poches, dans la caisse ou dans le compte de certains décideurs sur cette affaire. Donc, si on analyse bien la situation, il y a au moins 3 millions, pour ne pas dire jusqu'à 4 millions de dollars qui circulent en matière de commission ô combien honteuse. Samy hafa raha hoe consultant m'intervenir. Fa ty de mpiasa mpanjakana. En tant que consultant pétrolier, tokony no miteny an'izany ary fantako zany. Et quand j'ai vu que le chiffre a été dépassé, le cap de 1800 ariary d'augmentation, tout de suite se dit, misy olona anakarena tapaka any. Satria 1 ariary d'augmentation, ry vahoaka malagasy, équivaut $1000 de commission. Et donc, s'il y a eu 1900 ariary d'augmentation, ça veut dire il y a $1,900,000 de commission. Izy amin'ny mandray an'izay, izy amin'ny touché an'izay. Za mahafantatra fa loatra tsy tohizako zay. C'est une série de laisser faire et de laisser aller. Na izany na tsy zany, on ne va pas incriminer le président comme étant seul responsable sur cette affaire. Non, et non, et non. Hitako tsara amin'ny fanaovan'ny olona politika ty. Adi-hevitra be ty resaka retraite ty. Mametraka condition le filoham-pirenena hoe surtout amin'ny resaka pouvoir d'achat na le coût de la vie. Fa mametraka valizy matanjaka le filoham-pirenena ok re, mieritrereto nareo fa qu'on n'augmente pas nos dettes. Et qu'on n'augmente pas non plus les impôts. Mettez-y, travaillez, mettez votre intelligence respective sur cette affaire. Vous exigez tant, vous exigez ceci. Moi, tout ce que je demande, qu'on n'augmente pas les dettes et qu'on n'augmente pas les impôts. Et ça me quitte que ça m'anoni mukunduonio. Il y a un petit peu la gêne en prenant ce parallèle. C'est mon asani.
ny mpanao politika, tsy manao ny asany ny expert malagasy, tsy manao ny asany ny opposition malagasy surtout. Mba ilaina no hoe ny rassemblement national zao alohan'ny présenten'ny hoe ampidinina ny TVA amin'ny pétrolier, amin'ny coût-an'ny produit pétrolier dia ny consulter économiste izy maromaro. Mba manao an'izany ve reo le parti devant eo ambonimbony reo? Toa tsy mahita an'izany aho, satria isaky miteny Ngara Valmanana de kapoka antsika io. Jamais de solution. Enfin, tout simplement des critiques, toute une série acerbe de critiques. Il n'y a jamais eu de proposition économique, encore moins financière, pour solutionner, pour résoudre ce problème. Parce que finalement, qui c'est qui va hériter les solutions entreprises? Même si le pouvoir est sourd. C'est le VAWOC, c'est l'intérêt général. D'où il ne faut jamais se fatiguer à donner des solutions, des résolutions, des pistes de réflexion. De miazakazaka mihitsy andeha hiteny hoe tsy maninina Andriamatoa Andry Rajoelina arenao io. Nanome hevitra ve ianao, ni-influencer an'ilay filoham-pirenena ve ianao hoe ity misy solution? Satria efa tena zavatra tsy ho zakan'ny vahoaka ity, ça concerne la nation, ça concerne notre peuple, ça concerne nos concitoyens, nos compatriotes. Donc tout le monde est concerné. Tout. Monsieur Andry Rajoelina tia ny tolo-kevitra avy aminay mpanohatra. Non. Ny tolo-kevitra avy aminay mpanohatra zany de rehefa teneniny ery amin'ny Haino aman-jery, teneniny ery an-dalambe, tenenina amin'ireny conférence de presse ireny de henon'ny vahoaka. De hoe efa mba nanolotra hevitra ohatran'izao kosa ireto RMDM ireto, efa nanolotra amin'reto hevitra ireto kosa ny Panorama, Roland Ratsiraka, Pasteur Mayol, Siteny André Rasolonieko, ni Hadjo André Amenarvel. Mais qu'est-ce qu'ils foutent? Ils brillent tout simplement dans les critiques. Ils ont l'esprit de critique. Ils ne sont pas là pour améliorer la vie des Malgaches, le mieux vivre ensemble des Malgaches. Ils sont là tout simplement, ouais, tsy mavoy Andry Rajoelina de peo foana isan'andro, peo foana, fa zamena solution io. Tsy manao ny asanareo nareo menakavy, na mpitondra na ny entina. Tiako tenenina an'izany ny mpanao politika globalement. Ary za aza afangaro amin'ny mpanao politika mihitsy satria za tsy mieritreritra le haka fitondrana nandeha hitondra fitondrana. Samy hafa zany. Samy tsy manao ny asanareo nareo. Ary normal le filoham-pirenena raha mitonatona rery. Araka ny teneniko teo hoe saly ery, ary tena vita an'ilay izy. Inona ny vavanareo menakavy zao rapitra? Critique. Ça, ouais, hiakatra ny vidim-piainana malagasy. Bien évidemment, il fallait agir bien avant. Mais là, vous êtes dans les réactions. Ce qui n'est pas propre à des politiciens, encore moins propre à des managers, futurs managers, futurs dirigeants. La classe dirigeante anticipe. Adalana zany isaky ny au moins fotsiny tokony mba fantatry ny fonctionnaire zany, tokony mba fantatry ny mpanao politique zany, tokony mba fantatry ny Ngara Valmanana zany hoe ny budget amin'ny 2022 na 2023, 2022 nanapahana azy. Zany hoe misy anticipation zany ny fomba fitondrana fanjakana. Zany atao hoe vérité de la palisse. Cela va sans dire ozy ny fa aizanareo. Alohan'ny nanapahany Andry Rajoelina lafa napahakevitra hoe abekariko 1910.
Nisy nanolo-kevitra avy nareo hoe allez-y, monsieur Andradiol, vu les conditions actuelles, le contexte mondial actuel, on sera contraint. On vous soutient, voilà notre solution. Ny mpanao politika ane tsy voatery miady foana isan'andro e. Misy zavatra anankiray iraisana satria il s'agit vraiment de l'intérêt de la nation. On arrive à une certaine impasse. Et pour franchir cette impasse, il faut être vraiment blindé et ensemble on s'y met. Misy zany isan'andro san'andro. Na aty amin'ny tany mandroso ary. Na mifanopéry amin'ny assemblée ry ary rehefa hoe miara-mirona ary kialalika dia miara-mirona. Satria ilay vahoaka no mijaly. Ny olona mitady solution matsaratsara amin'ny vahoakany. Ny anareo menakavy inona ny solution tadiavanareo zay atongavanareo aingana eo amin'ny fitondrany pour recréer les mêmes erreurs. Ahoana izy nga Einstein, on ne résout jamais les problèmes avec ceux qui les ont créés. Si on en est arrivé là, depuis 20 ans, c'est surtout à cause de vous. Tous ensemble, sans exception. Et bien voilà pourquoi les Malgaches cherchent l'homme providentiel, là, ouais. Ça, monsieur Fleury, il y en a marre. Et vous vous sentez même pas concerné. Arti manova kory ny mode opératoire anareo menakavy. Nareo menakavy mbola m'insiste amin'iny ino izy teo rille politique ancienne iny. Efa hita fa tsy nampandroso amin'ny Madagasikara mode opératoire anareo mifanaratsy sur place isan'andro. Anjaran'ny mpanao gazety zany fa tsy anjaranareo mpanao politika. Ny anjaranareo mpanao politika dia mifampikritika amin'ny alalan'ny hevitra sy ny projet de société hoe nenizany tsara kokoa. Fisan'andro nareo menakavy dia mifanebaka eo. Ny mpanao gazety no tompona ndraiky tamin'izany. Ary ny problème nareo mpanao politika, androany nareo mpanao politika nepitsinareo lasa mpanao gazety. Zavatra tsy hainareo ny lingilinginareo. Ary zay io zavatra io. Maiky ery zao nareo. Androany nareo aloha tsy de niteny zany. Fa hanomboka rapitso, raha afaka rapitso, lasa am'izay nareo ikopakafa amin'le vahoaka. Tena miteny anareo aho. Tsy hidin'ireo vahoaka ireo. Raha tsy efa mafy ny angadin'ireo. Mafy ny tena mijaly, tena ninona lazaina. Mijaly ary tena mampalahelo le vahoaka. Hiteny amiko nareo hoe safidin'le vahoaka ihany koa. Oui, marina zany. Satria fitahanareo menakavy izy ka. Tsy vambany toetra daholo nareo menakavy. Fitahanareo menakavy le vahoaka. Nareo maiky angalatra, maiky hividy V8, maiky hividy 4x4, mividy trano lehibe dia mividy aty à Frantsa, mividy any États-Unis, mividy any Hong Kong. Dia fitahanareo le vahoaka. Na mitondra na nentina ny mpanohatra zany. C'est une mauvaise, très très mauvaise décision, mais qui a été contrainte par toute une série de mauvaises décisions aussi par rapport au contexte. Tsaratsara mihitsy zao hoe tena mba anisan'ny négocier ny zavatra ohatran'ireny ny tena anay. Surtout rangaty tamin'ny andron'ny Andriamatoa Ratsiraka zany. Ny énergie manko mba anisan'ny secteur ny ampandreketina anahy tamin'izany andro zany. Tantaraiko anareo foana le simulation anankidimy. Ahoana ny hevitry ny vahoaka amin'izany, inona ny tombontsoa amin'ny vahoaka, inona ny tombontsoa amin'ny firenena ao anatin'le décision anankiray, inona ny tombontsoa amin'ny vahoaka. Fahatelo ary tena ngeza be, ahoana ozy izy ny opposition amin'io. Any amin'ny fahaefatra, zay vao hoe inona ny tombontsoa amin'ny filoham-pirenena ara-politika amin'io. Dia ny fahadimy, mety azo vola any amin'ny bailleur avetsika amin'io. La nation, le peuple, l'opposition, lui-même le président et les bailleurs. Comme ils avaient... L'opposition brille par les critiques.
certes pertinente, mais aucune solution derrière. Aucune, c'est-à-dire l'horizon malgache, tena hoe ny faravodilanitra ny malagasy ho an'ny vahoaka malagasy dia maizana tanteraka. Satria mandeha naviguer avy fotsiny nareo menakavy. Ny mpikritika tsy manome vahaolana, ny mitondra tsy mahita vahaolana tena mety. Rary zany hoe tena hoe crise zany. Dia tafakatra any amin'ny palais no miresoudre azy. Fa nga tsisy ministre. Nga tsisy anga ministre. Ma tous les ministres tsy mahavita miresoudre ny zavatra io, soit centralisé au niveau des filoham-pirenena rehetra ny fanapahan-kevitra, soit les ministres tompon'andraikitra sa ao anatin'ny zavatra io incompétent. Je ne vais pas dire oui, il n'est pas à la hauteur, mais incompétent. Incompétent pourquoi? Parce qu'il n'a pas de piste de résolution. Il ne propose, c'est pas une personne qui représente, du moins ça ce n'est pas une force de proposition. Puis il est là pour écouter, enregistrer et transmettre au président sans donner des solutions. Hein. Monsieur le Président, sans vision comme nous, on en est c'est le Monsieur le Président Denzo qui a fait carna de manière graduelle. Ataotsy kelikely. Ampiakarina dimampolo ariary zato. Amizay izy, raha izay izy, mba misy vaseline le fitsofohany izy any amin'ilay lavaka marary. Fity tena sans vaseline mihitsy. Désolé, hein? Na ny mpanohatra tsy mbo miezaka hieritreritra ny tombontsoa amin'ilay vahoaka. Avy izy zao rapitra dia tena ontsa, tena malahelo, tena mampalahelo, efa le ao anaty vilany mihitsy no tsisy ozy. Zany hoe ohatran'izy indray zany miaina le situation mahazo anao. Izy indray no mitantara an'ilay fahoriana mahazo anao dia lasa koa ianao nandra dia hoe tena tsy mihitsy rangany tena izy. Mais non, vous vous trompez complètement. Malemy ny opposition. Tsy vita amin'ny malemy araky ny force, fa tsy force de proposition. Ary zay ny tena zava-doza. Mafy be balabalavava, tapatapa tsy ny karazany fotsiny. Ijoro aho. Efa ela zay nahinoko an-davalomana hoe ijoro zay a. Efa ela ny hitako ny time izy nao io a. Ohatran'izy miteny hoe ijoro any hoe tsika koa mitsikopy. Izy miteny an'iny matetika izy mipetraka. Tsika tsikopy. Ka izy ty zany ohatran'ny karazana marché de dupe ty. Ny vendrana ihany nabakaina amin'ity dia mazava ho azy aty ambadika misy miasa amin'ny faiky be dia be, mipala amin'ilay fanapahan-kevitra dia aty amin'ny ilany critiquer an'ilay fanapahan-kevitra dia faranozy lerana amazay ozy bigy amin'ity. Or zalahy sao dia tsy mibabatra ny fahavariana famely ato amin'ity Facebook ity ny farany. Misy azy jerena ihany sy raha tan'ireo olona hoe tena variana famely ato amin'ny Facebook fotsiny ranao. Nefa tokony efa hiakatra koa zao ny karaha mampanao faiky. Tokony mba miakatra raha 25 000 dia mba 44 000 zany. Arakaraka ny sandan'ny inona diso teo ny solika. Satria ny bus zao lasa 600 ariary. Aller retour zany dia efa 1200, 3800 sisa. Dia ahoana ny sakafo. Tsika amin'izany fa vitsy analizy ary manahirana dia manahirana ny fandehan'ny raha. Foko manontolo anao rangaly izy. Merci.
fazazako sy ninofitao samy nangalako natokako anao zay rehetra lasa sy zay mbola kinasa fotro manontolo omenana fotro manontolo omenana. Ny atanorako voninkazo so tsy mba norarako no toazako avoko tena ataoko amboara mirindra sady tsara fotro manontolo omenana fotro manontolo omenana. Ity tonongalo zay raiko ity tsy ilatakalo fa vokatra vity hatraminy ajo zaho ihany no lazaiko fotro manontolo omenana fotro manontolo omenana. Sotranao maleo dama moa zany iny. Ie, tadidiko amin'izany andeha hanapa-kevitra hoe hampiakatra amin'ny vidin'ny solika ny fatahoran'ny filoham-pirenena ny vahoaka tamin'izany andro zany ny mpanao politika satria etsy andaniny etsy nisy zany hoe manadafy rakoton'ireny expert amin'ny zavatra hainy zany pasteur Richard Andriamanjato manana ny maizy azy zany Monjatson manana ny maizy azy zany hoe force de proposition zany avant d'être hoe critique fotsiny na hoe ce sont des vrais tribuns fa amin'ny zavatra mitranga amin'izao fotoana zao ils ne sont ni tribuns ni force de proposition. Mais c'est tout à fait normal. De manière d'une certaine témérité oa tsy courage zany fa fasahina fe hoe tsy fantatra fotsiny fa tonga de tsy de toute manière une opposition inexistante tiranga mandeha io inexistante satria tsisy proposition satria hoe indray nareo andray vilana hoe inexistante lazainy filarifa inexistante ndry ahoana ma inexistante anareo raha miteny foana isan'andro fa tsy force de proposition anareo fa raha nametraka balizy nareo hoe raha eto kosa mihoatra an'ity augmentation ataonao ty raha indray mato filoha de miala tsiny fa hitarika amin'ny vahoaka hidiny eny an-dalambe zay so tsisy fetra napetrakareo ity ny simulation calcul hitanay opposition hitan'ny expert anay ity io andriamatoa Andry Rajoelina nitenenanao nandritra ny ray volana manindry fantatry ny vahoaka malagasy mbola nampiakarinao 1900 ihany plus de 1500 ihany à ce moment là vous aurez raison
Mais la personne ne vous donnera raison. Vous réagissez, mais vous n'agissez pas. Vous réagissez, mais vous n'anticipez point. Il n'y a aucune anticipation. Or, la raison d'État nous implique, nous indique, nous impose la prévision, l'anticipation. Sinon, vous ne serez jamais des hommes d'État. Vous êtes tout simplement des hommes de l'État, en petit e. Cette fois-ci. Il fallait le dire. Il y a 1 mois, 2 mois de cela, telle est la situation. Monsieur le Président, tini simulation. Attends, 2020, on a mes solutions. Mais tienareo zany satria nareo tsy meno aho. Marary ny kibonareo vao meno aho. Arieritreretinareo fa fahavalo aho. Monsieur le Président, raiso ny secteur pétrolier. Ny fanafarana azy dia manamboara terminal pétrolier anankiray na anankiroa, ny iray ao Tamatavy, ny iray any Majunga, dia miverena amin'ny resaka distribution satria ny antony dia zao, ny rôle premier ny fanjakana dia tsy ny ampanankarena ny société zay atsangany fa manao jouer rôle na tampon. Ekehana fa volatile ny produit pétrolier. Fa au moins, il y a un autre marché à conquérir. Raha ohatra ianao manana structure logistique na dépôt ngeda be, offshore, ao Tamatavy na any Majunga, du moins, on va dire Fort Dauphin tsy maninona. Marché amin'ny Maurice. Madagasikara anie mifournir fiololora any Maurice taloha e. Tsy fantatrareo amin'izao fotoana izao zany. Satria nareo tsisy vision. Rehefa tonga teo amin'ny fitondrana ny Ngara-Valomanana tamy 2002 dia mipotehany Matoa favoriser au sein JIRAMA ny resaka centrale thermique dia raha Valomanana no lancé an'io. Il pensait que c'était une solution ponctuelle. Il était resté là pendant 7 ans. Il n'avait trouvé aucune solution. Et voilà pourquoi la JIRAMA vend à perte jusqu'à maintenant. On ne le dit pas, mais moi je vous le dis. On ne le dit pas assez. Misy goakala anankiroa mivelona amin'io akaiky ny fitondrana. Ary natao ampanankarenan'io ampanankarenan'ireo olon'ireo ny existence an'io JIRAMA io, zay no nanakanana ny tsy andanan'ny projet central hydraulique zay an'Andriamatoa Rajaonarimampianina. 2-3 amin'ireo fotsiny vita dia résolu ny resaka énergie au Madagascar. Vous n'agissez pas, vous réagissez. Ny vahoaka sisa ny solution. Ary ny tena olana nefany tsapan'ireto vahoaka fa namidina an-dalambe ary izy. Io japianareo mpanao politika. Dia eo no misalasala ny vahoaka hoe raha merina an'ireto kosa aloha miala tsiny. Da io zavatra io. Ny rôle ny eto amin'ity émission ity dia manao alerte. Et alerte. Alerte io décision niraisiny io ninonina teneniny. Fa tsara fantatra ihany koa geneziny le décision. E avaizany nahatongavany io décision. Tsisy olona nametraka balizy. Tsy nisy. I Andriamatoa Andry Rajoelina tia ny contre-proposition anay mba hamiangavy anao zay arao ty satria vahoaka ny resahany eto. Mba azo atao mihoatra amin'ny 500 ariary ny augmentation aloha. Dia ataovy de manière graduelle étalée sur 8 mois. Tsy tonga dia indray mipalaka 1900. Ouais.
Iza mihinana tady kiraro tsy ianareo vahoaka ihany. Satria ny olona andrarainareo, olona eritreretinareo hoe tokony apetraka amin'ny fitondrana, tsy mahay ninina. Tsy hainy akory ny mametraka balizy hoe ato no ahafahana mistôpe ny zavatra mety décision ho raisin'io filoham-pirenena io. Dia avy nareo menakavy rapitra hoe tompony andraikitra amin'io décision raisin'io filoham-pirenena. Non. Nareo menakavy tompony andraikitra amin'io daholo. Nareo menakavy. Ny mpanao politika zany. Tsy mba misy nametraka balizy hoe ty tsy azonao. Francis Evans ty zone ty. Ty limite ty. Mipaseo ny limite io anao dia miala tsiny zay manasa tanana fa dia entina midina an-dalambe ny vahoaka nagadrainao ary zao. Zay. Zao nareo tsy afaka manao an'izany. Pourquoi? Nisy balizy ngatao. Nisy zavatra napetraka ngatao. Nisy zavatra nitenenina ngatao hoe aza mihoatra ny 500 ariary aloha ny voalohany. Ataovy miakatra tsikelikely ty zavatra ty rehefa tena tsy mety. Tsy nisy. Hiazakazaka nareo hitondra firenena. Nefa mianatra manohatra raha tsy hainareo akory. Any amin'ny fanoherana ny fitaratry ny fitondrana firenena e. Fa tsy hoe rehefa tonga nareo vao manao improve. Dia kapoaka io. Safady a. Ny vahoaka tany amin'ny taona 70. Na tany amin'ny taona 2000 ny voambaka an'izany. Fa tsy ny amin'izao 2022 zao tsony. Dia kapoaka io dia ça suffit. Mino fotsiny ihany dia mino fotsiny koa. Non. Amin'izao fotoana izao ny ankizy. 2 taona dia efa manana maîtrise. Master 2. Tandrozy ny ankizy tsy aninona ny koziko ihany. Na izaho koa raha mahazo an'izany. Mpanetry tena satria ny ankizy efa manam-pahaizana daholo amin'izao fotoana izao. Ary maro. Tsisy nametraka balizy. Tsisy nametraka limity. Hoe passé ty limite ty dia miala tsiny zay entina midina an-dalambe ny vahoaka. Amin'izay fotoana izay efa vonona ny vahoaka hoe miandry mibaiko ny dada fotsiny zany na miandry mibaiko ny neny. Hoe io tokoa raha fahasahan'ny Andry Rajoelina ny ohatran'ilay 500. 100 ariary zany. Tirana tokoa dia 1000 ariary mihitsy. 1500, 1900. Tena feno fahasahinana izy zany e. Matory olona matsaha an'izany. Dia mieritrereto fa tsy aninona nareo menakavy. Mais oui. Dia ny vahoaka mihinana tady kiraro ny tsy ambadika. Ahoana izy Ratsiky mbona manino mba soraty kely e azafady. Amena miliara zati fa tsy hiala. Izy koa valera mbola ambany volamena. Na diamana safira emerald nandamena. Azovy sy omafy kila kweo azamanena. Amena miliara zati fa tsy hiala. Koa andano milona tele. Ketrinao tsara lay ny modele. Koa anyanao araiky masiro. Ampianatra manga ndraiky madiro. Mampisy apeti. Tena mampisy apeti. Mampilena tsony. Mampileda mahitanao chéri.
Maita Ramadan Music City Aleva Unuksara Beva Alua Numino Palio Fumata Coanda Mobile na tele Petino Potsara like modele Coania Moa like Mashiro Ampiana Charmanda like Madiro Mapisapiti Mapisapiti Mapilena Tuni Mapilena Leda Maita Naushiri Petino Potsara like modele Coane Moa like Mashiro Ampiana Charmanga like Madiro Mapisapiti Mapisapiti Mapelena Tuni Mapelena Leda Maita Naushiri Coanda Mobile na tele Petino Potsara like modele Coane Moa like Mashiro Ampiana Charmanga like Madiro Mapisapiti Mapisapiti Mapelena Tuni Mapelena Leda Maita If I were to turn out all day, love, fell, mira, mi vas faso. Yamatera kama miza nasa ni fiaina la labanando. If I want to turn out all do as vaso. You want to turn out the maravuravo. Dina maravuravo. Rifala vitano ato parlavo. Jura catolus chamalazo lanzo. Si mai tanto mira chato mangiungo na zisi maswanjo. Rifala vitano ato parlavo. You are just no matter in a matter Casa Peliver, Fatima Manaket, Famura Mikudi, Mura Lavo, Fatum Sazaker, Setima Saraker, Camilo Mena, Luisa Nando. Santile Savapona, Rafanutis, Long, Fatotsu Laura, Mavavo, Camila Lamphone, Yamanavato, Itum Sayam Sama, Maswando, Satya Laura, Yam Vat Fans, Yamafut, Simon, and Fuxia, Kalai Rocho, David Yangama Sabu. Can you believe love say the Azam gets go.
tratranao andeo lure valavalaka tomaloka be sorisore mifendrofendro isakaly mampandravandra tsy mahita ture rehefa tsy ratratranao andeo lure Fanitsyo atratranao de manosore tena manosore Rehefa eo atratranao atao ravoravo Falifaly nirahira mivazovazo Manjaraka mamizana ny fiainana andavanandro Rehefa eo atratranao atao azoazo Fa eo atratranao de maravoravo Tena maravoravo Casa velho ver fatima manaken Famura me kudi mura lava Fatum sasa ker sentima saraten Camilo mena duni sanata Satido sava bona la fanuti Fatum si lavorar mavumavo Camilo non foglio non mandava ton E tutti sei andare ma sono Santia maura non basta Schiamo ma sei ma non andare su Giula Cara io non c'ho Deve schiangare il salo Canini non segue Di asa mieckie E fai un ciaccianao a terra bravo Falmi da ira che la vaso Na mangiera cama misa nasa di fiaina landa vanandro Si fai un ciaccianao a tu aso Io un ciaccianao di maravo Ie, raha ny vaovao zany hoe io zany hitako eo dia hoe mitondra ny olona hidina an-dalambe raha tsikia satria tsy raronony izao. Tsy manana hevitra na observation par rapport amin'izany fa réaction tout à fait normale zany satria na ny zavatra nitranga tany Sri Lanka dia initiativan'ny vahoaka fotsiny izao raha izay no tiana ho fantatra ary raha ohatra hoe hitarika amin'izany raha tsikia dia tsy manana hevitra amin'izany aho za fa eo tsika mahita izy hoy ilay fitenenana fa za mino fa mety mbola tsy amin'ity herinandro ity efa masaka ilay izy tahaky ny mangamasaka hoy fidelo izay fa ny mangamasaka koa indray fidelo efa lanin'ny biby eny am-panidinana dia na mitotony eo amin'ny tany ary izy efa tsy azo hohanina intsony satria efa lany ny biby mikiky azy teny amin'ny fotony teny dia latsaka ho azy ihany koa ringa le fito amin'izay fotoana izay ka izay mihitsy anie ilay tediavina marina izany kanefa ny aleoko ilay mangalatsaka hoe
milatsaka izy sady mbola masaka, de rehefa milatsaka izy tafiditra ao anatin'ny vovoko, de izy tiako anaovana azy. Veloma mandram-peona, pilo fahasoazarantsika amin'ny lakamisy ny fotoanantsika fa raha misy andra maika de rapitso hariva, ho avy eo ihany ny mpanomponareo. Azo omena atrehana izy raha ohatra somary masika, tsy hoe somary fa tena masika mihitsy. Fa na iza mipetraka eo am'toerako, mitondra ny teninareo, ao ny faly, inona ny fatany, de maneho sy misaotra président, ao ny latsa-dranomasy satria hoe vidintsika menakavy. Misy ankiray zay ara nieritreritry ny hividy tômôbilina, fa naleo ny nanamboatra trano, hoe aleo manao trano de miafy mandeha tongotra na mandeha bus ohatran'ny olona rehetra ihany, fa ny fiara tsy natao hientana mihitsiny, fa lasa sarotra, lasa jady. Satria ny tohan'izao zavatra zao de hiakatra daholo hatraminao hofa-trano aza. Ingara taxe zay hoe efa niakatra koa angamba zay ny passage ozy izy. De saika ao ampiko hoe passage cloutera taxe. Mandram-peona tompoko, veloma mahafinaritra, mandram-peona tompoko. Efa nolanjaina ny taontsy mampino, Israel mitsoka, Israel mitsoka. Fa zako bakaka, tsy hoe mitsangazanga, Israel mitsoka, Israel mitsoka. Fa tikanao, manona rapiro fasy, tsy mbao anjarako. Fa tikanao, manona rapiro fasy, tsy mba hazo mifono. Fa tsy mba sanisany, fa vaza masipany, Basira, manachika, yeni chimitugi, nirapi sibuze, bachak kanaze, lemtuntu, tikize, tikana, not not a beautiful. Simbawanzara Tikize, tikana, not not a beautiful. Simbahazu Ikifaka kumanukuru, numitsanga tsanga mbulu, hatsana natskwani, ketsana kulukuru, nitsali misafidi, mangina uli ule, nisana satwani, chupameti wamuturu. Tikize, tikana, not not a people fast. Simbawanzara Tikize, tikana, not not a people fast. Simbahazu mifono. Vale fanulanzaina, Tipachi mampini, Israel them together, Israel together. Fazako bakagada, Chiwe zanga zanga nosa, Israel together, Ikana, not not a big fussy.
Sakadino ny todokevitra alefaso malakilaky ny vonjy tsinjo moa zany sa vatsy tsinjo ary tsy vitan'izany fa mba tokony ampitomboina ny borosan'ny mpianatra amin'ny rentrée ary tokony ajanona satria ninona tenenina mitombo ny TVA amin'ity fampiakarana amin'ny vidiny solika ity a. Dika zany mitombo ny vola miditra ny anatin'ny kitapom-bolam-panjakana satria tsy lazaina koa zany kanefa ny zay ny zavatra mitranga. Raha tamin'ny 4100 izy misy 20% hoe 800 ariary ny ino tezy teo ny TVA miditra amin'ity fotoana ity izy raha ohatra hoe 5000 latraka efa misy 20 000 ariary miditra ao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana isaky ny litratry ny pétrole zany. Asondrotony karaha-mampiasa, asondrotony borsa, asondrotony ny ino tezy teo, ajanony ny fandavam-bola ho an'ny ankizy farafaratsany ny eny amin'ny EPP sy ny kolejy farafaratsany zany ny amin'ny CEG sy ny EPP zany ny amin'ny fanjakana efa zava-dehibe zay mandram-peona alefasy ny vadin-tsindry sy ny inona tsindry sy ny karaza moa tezy teo alefasy aloha fa tsy andrasana hoe efa mamay ny vahoaka zay vao alefa le izy mandram-peona tokoa samy ten'Andriamanitra.